Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 7 aprily 2022 amin'ny 9 maraina hatramin'ny zoma 20 aprily 2022 amin'ny 9 maraina. Na tsy misy aza amin'ny filazana fampitandremana dia entanina trano ny mpampiasa ranomasina mba hitandrina. Ho an'ny morontsiraka Atsinanana, Tanjombaomby hatrany amin'ny Tanjonangotsy, Anorana Tandrifin-drahona ho avy atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 20 hatramin'ny 10 kilometatra isan'ora. Anonjaben'ny ranomasina miavon'ny onja dia 1.3 hatramin'ny 2.8 metatra. Tanjonangotsy hatrany Mahanoro, Anorana Tandrifin-drahona vitsy ho avy atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 9.10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Mety hatratra 7.30 kilometatra isan'ora indraindray any avaratra Sainte-Marie. Anonjaben'ny ranomasina miavon'ny onja dia 2.4 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Tolaniaro, izy Tandrifin-drahona vitsy ho avy atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjaben'ny ranomasina miavon'ny onja dia 2.9 hatramin'ny 2.7 metatra. Tolaniaro hatrany Tanjomvohimena, Anorana Tandrifin-drahona vitsy ho avy atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 9 hatramin'ny 9.0 kilometatra isan'ora. Mety hatratra 20 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjaben'ny ranomasina miavon'ny onja dia 2.5 hatramin'ny 2.5 metatra. Ho an'ny morontsiraka Andrefana, Tanjomvohimena hatrany amin'ny Tanjon'Ankabo, ho maina ny andro ho avy atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 20 hatramin'ny 7.30 kilometatra isan'ora. Mety hatratra 5.20 kilometatra isan'ora indraindray any avaratra Toliara. Anonjaben'ny ranomasina hahavon'ny onja manodidina ny 2.9 metatra hatramin'ny 2.10 metatra. Tanjon'Ankabo hatrany amin'ny Tanjon'Vilanandro, ho maina ny andro ho avy atsimo andrivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9.10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Fa mety hatratra 7.30 hatramin'ny 5.20 kilometatra isan'ora manakaiky amin'ny Morombe. Adiny mpanonja na anonjaben'ny ranomasina miavon'ny onja dia 2 metatra hatramin'ny 2.5 metatra. Mety hatratra 2 hatramin'ny 2.5 metatra manakaiky amin'ny Morombe. Tanjon'Vilanandro hatrany Analalava, izy Tandrifin-drahona ny maraina ho avy atsimo andrivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 9.0 kilometatra isan'ora. Ho tonina adiny mpanonja ny ranomasina hahavon'ny onja 8.3 hatramin'ny 8.6 metatra. Analalava hatrany amin'ny Tanjombaomby, Anorana Tandrifin-drahona Mahalana ho avy atsimo Atsinanana andrivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ny maraina. Iovaova ka ho 9 kilometatra isan'ora kosa ny tolakandro. Ho tonina adiny mpanonja ny ranomasina miavon'ny onja dia latsaky ny 2 metatra.